Ho any antsiranana indray aloha isika mifantoka amin'ny fanarenana ny fiatraikan'ny valanaretina COVID-19 ny tetika satoanan'ny fondation Tanimeva tany amin'ny distrikan'ny antsiranana faharoa amin'ny kaomina telo ho fanatsarana ny velotenan'ny mponina any an-toerana Ambinitsoa Andriamaserivelo. Mizaka ny tsindry vokatry ny tsifisinasa fihenan'ny fidiram-bola isan'ny tokantrano nateraky ny krizy ara-pahasalamana COVID-19 ny faritra rovana Montagne des Français sy ny kominina manodidina azy eto ny tsiranana faharoa. Anjara boriky noentin'ny fondation Tanimeva ny fanomezana famatsiam-bola ny tetika asan'ireo fikambanana maro petraka manodidina ny valan-javaboary amin'ny alalan'ny fonds CEPF. Zay nahazo lampo. Zay nahazo formation ny langue. Avy eo aminjaiky zay nahazo famatsiagna fagnamboaragna lalagna. E kanefa raha mbola tadiavinay vehivavy, lalagnanay mila mba vita tsara fôtiny io ny avian'ny vahiny mitsidiky taninay ty matetiky. Natsaraina ny fotodrafitra samaro ohatra ny amin'ny site anosiravo ho fampiroboroboana amin'ny fizahantany anatiny. Mponina ny tsiranana izay efa manomboka liana amin'ny fitsangatsanganana isan'alahady. Eto zegny ny fitsinjovagna ny fizahantany eto an-toerana satria iara-mahita ny fizahantany raha avy an-tany lavitra ohatra mbola mihidy ny sisin-tany azon'ny COVID fa manao ny promotion ny ecotourisme lokaly zegny nahatonga ny fanatsarana ny fotodrafitrasa rehetra tato amin'ny site anosiravo. Ho fampitomboana ny vokabary dia nomena famatsiam-bola anaovana toadrano ny eto Mahagaga. Manondraka tanimbary 700 hektara eo eo amin'ny fokontany telo. Ke ravoravo zay mio fokontany maromaro, misy fokontany telo koa tsy efatra zegny ivilomana izy ity izy io. Jusqu'à Pandriklandy, Nosomaly, misy tanàna to nijotsa mbanagny aby jiaby ka mankasitrika nareo. Tsy vitare fa ela mba maromaro taogna izy tia. Samy mahazo hazavana amin'ny alalan'ny hery masoandro avokoa moa ry tanàna voankasiky ny tetika asa novatsiny fondation Tanimeva amin'ny alalan'ny fonds CEPF. Dia ny amin'ny kominina Mahavanona, Antanamitarana ary Ramena. Hifarana tsoela moa ny famatsiam-bola ka tonga nanaramaso ny asa ny ekipan'ny fondation Tanimeva.